Faly miarahaba ny ankizy kely tsirairay avy indray a! Androany isika dia hianatra hira. Ny lohatenin'ny hirantsika androany dia hoe Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina. Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Hihira aho, hihira aho tahaka an'i Davida, Hihira aho, hihira aho tahaka an'i Davida. Izay rankizy ilay hira fa andao ary averintsika rehetra ilay izy. Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Hihira aho, hihira aho tahaka an'i Davida, Hihira aho, hihira aho tahaka an'i Davida. Ataontsika ny andininy rehetra amin'izay ary a! Dia ny voalohany a, dia hoe mihira aho, mihira tahaka an'i Davida. Ny faharoa a, mandresy aho, mandresy tahaka an'i Samsona. Ny manaraka dia mihaino aho, mihaino tahaka an'i Samoela. Mivavaka aho, mivavaka tahaka an'i Daniela. Ary ny farany a, mitia aho, mitia tahaka an'i Jesosy. Ndao ary hitsangana daholo ny ankizy rehetra hanao an'ilay izy. Mihira tahaka an'i Davida izao a! Ndao ary. Atao tsara mihitsy ny fihetsika rankizy a! Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Hihira aho, hihira aho tahaka an'i Davida, Hihira aho, hihira aho tahaka an'i Davida. Mandresy tahaka an'i Samsona indray izao a! Dia ataontsika ihany ny fety ka rehefa hoe mandresy dia manao an'izao. Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Mandresy aho, mandresy aho tahaka an'i Samsona, Mitolona aho, mitolona aho tahaka an'i Samsona. Mihaino tahaka an'i Samoela indray izao a! Dia rehefa hoe mihaino dia atao amin'izao tsara ny sofina. Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, Mihaino aho, mihaino aho tahaka an'i Samoela, Mihaino aho, mihaino aho tahaka an'i Samoela. Vavaka tahaka an'i Daniel indray izao a! Dia ilay fihetsika ataontsika ohatran'izao tsara mihitsy rehefa hoe mivavaka. Mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina. Mivavaka aho, mivavaka aho tahaka an'i Daniela. Mivavaka aho, mivavaka aho tahaka an'i Daniela. Farany sisa, mitia tahaka an'i Jesoa. Ataontsika ohatran'izao ny tanana satria hoe fitiavana. Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina. Raha mitoetra ao anatiko ny Fanahy Masina, mitia aho, mitia aho tahaka an'i Jeso, mitia aho, mitia aho tahaka an'i Jesosy. Izay ilay hira rankizy a! Mahafinaritra be e! Amin'ny heriny indray a, hahita zavatra mahafinaritra be foana isika eto amin'ny fandaharantsika. Izao isika dia tonga eo amin'ilay fotoana fametrahana fanontaniana. Araka ny mahazatra dia atao amin'ny commentaire ny valiny marina dia izay be réaction indrindra miakatra amin'ny dingana manaraka. Fanontaniana voalohany, firy no isan'ny matin'ny areti-mandringana teo amin'ny Israely tamin'ny andron'i Davida? Fanontaniana faharoa, I Arona nanan-janaka efatra, Nadaba, i Abio Eleazara. Iza? Ilay zanany fahaefatra. Dia veloma mandra-pihaona.